Efa miroso amin'ny dingana fanasaziana ireo mpivarotra manomboka amin'ny mpambongady hatramin'ny mpanjara tsy manaja ny fepetra noraisin'ny ministeran'ny fampiroboroboana ny varotra sy fanjifana izay nametraka ny vidy farany ambony tsy azo hoharana amin'ireo vidin'ireo entana ilaina andavanandro ny eo anivon'ny ministera amin'izao fotoana izao. Jemi Maradanila sy Mamrasoanaefa. Entina hiarovana ny zonom-panjifa ary ihany koa nalefana ny fiakaran'ny vidim-piainana no nandraisan'ny ministeran'ny fampiroboroboana ny varotra sy ny fanjifana ny fetra farany ambony amin'ny vidin'ireo entana ilaina andavanandro ka tsy tokony hihoatra ireo ny mpivarotra raha efa nandalo ny dingan'ny fampitandremana izy ireo dia efa miroso amin'ny fanasaziana ireo mpivarotra manomboka eny amin'ireo mpanjara ka hatramin'ny mpangongady amin'izao fotoana izao raha ny nambaran'ny talemisa nany fiarovana ny mpanjifa eo anivon'ny ministeran'ny fampiroboroboana ny indostria Androany, nanomboka ny talata teo izy ireo no nidi ny fotony sy nanao fanaraha-maso mikasika izay. Misy dingana moa izany nentiny nampianana izay fito farany amin'ny izay. Nisy ny dingana voaloha ny fampahafantarana ny mpanjarazany ny lisitra ireo entana ireo sy ireo fito farany ambony. Dia nisy ny dingana faharoa ny fampitandremana ary ao anatin'ny fampiarana ny dingana fahatelo moa izany isika izao dia ny fampiarana ny zaza raha ohatra ka hoe mbola misy mpanjarazany mihiny mandika izay fepetra napetraka ny fanjakana izay. Ny fanakatonana ny tsena sy ny fandoavana lamandy no sazy azondreo mandika izany fa isany tsy azo atao ihany koa ny tsy mametaka ny vidin'entana tranga izay niseho teny atsimondrano. Efa araka ny tatitra azo dia efa misy izany orinasa na koa mpanjara mpivarotra ma vetsivetsy nampianana izay fanasaziana izany dia tsina moa izany fa ilay fanakatonana ny tsenam-barotra. Tsy aivina fa ireo entana ilaina andavanandro toy ny vary, menaka, siramamy, lafarinina no isan'ny voankazo izay fepetra famerana ny vidiny farany ambony izay.